Firy moa olona zay tsy mendrika tokony ho mpampianatra, za zao mahita, mpanao cyber, mpanao cyber ary izy nefa tafiditra mpiasam-panjakana ao anatin'ny fampianarana. Ka ny ekipa, ataonko hoe tonga zikany amin'ny talen-tsekoly, any amin'ny farany, regny ny atao hoe ekipa anakiray daholo regny. Fa misy zay le hoe misy mamarara any ambanimbany any. Mety misy responsable ataoko hoe ohatra hoe responsable recrutement ary ohatra. Mety mahita kitolotolotra de raha tratra zay a, ohatry hoe le i Andry Rajoelina mihitsy a manao kolikoly be ny fitondran'i Andry Rajoelina, tsisy idiran'ny président. Isaorana ara ny président, isaorana ministre mametraka hoe hanokatra recrutement tsika dix mille ohatra. Eny tompoko. 33 12 065 vovoka vitsivitsy, eny tompoko. Eto Madagasikara dia tsy misy krizy izany fa le mpanohitra no tena voan'ny krizy mafy. Milaza ohatra iray aho, ohatran'ny fanononanareo ny anaran'ny filoha ihany tsy misy azy amam-boninahitra. Manonona ny député Razanapera ny tenako. Ao amin'io radio an'io izy dia voan'ny krizy, sanatria ohatran'ny voan'ny ambalavelona ireny, isaky ny 30 segondra dia mihira ohatran'ny gisalahy. Amin'ny fanaratsiana an'ilay fitondrana. Izany ny zavatra misy eto. Ary io fivarotana scolarité io indray, samy manao an'io daholo anie e. Na ny. Ah, izay zao efa efa somary efa tena efa miandry action foagna fa tena tsy ao mihitsy ny fitondrana ty. Ary mieritreritra zany zay fa manahiragna amin'ny Aza mihaino an'ilay onjam-peo ianao. de hoe noho izy ohatran'ny hoe manana sentiment aminazy zany ny habitant ao Antananarivo de zay. Na olon-kafa io efa niongana ela be. Misaotra tompoko. Mankasitraka anao. Eny tompoko. 33 12 065 vovoka vitsivitsy. Eny tompoko. Eto Madagasikara dia tsy misy krizy izany fa le mpanohitra no tena voan'ny krizy mafy. Milaza ohatra iray aho, ohatran'ny fanononanareo ny anaran'ny filoha ihany tsy misy azy amam-boninahitra. Manonona ny député Razanapera ny tenako. Ao amin'io radio an'io izy dia voan'ny krizy, sanatria ohatran'ny voan'ny ambalavelona ireny, isaky ny 30 segondra dia mihira ohatran'ny gisalahy amin'ny fanaratsiana an'ilay fitondrana. Izany ny zavatra misy eto. Ary io fivarotana scolarité io indray, samy manao an'io daholo anie e. Na ny. Tapaka avy any aminao iny fa raha afaka miverina ianao dia afaka miditra ao anatin'izay. Raisika ny antso tafiditra manaraka. Iza no efa tafiditra ao? Raha tafaverina eo ilay olona teo dia afaka miverina izy fa tapaka avy any aminao iny. Mety varimbariana ianao dia voatrindrinao ilay izy. 34 44 vovoka vitsivitsy ho eto ary ny fanehoan-kevitra. Eny tompoko efa tafiditra ianao. Asa namana olona tsara. Miarahaba namana olona tsara. Mamaly an'le olona teo hoe tsisy crise eto Madagasikara. Ny mpanohatra ozy izy no krizy. Ie, ny mpanohatra ozy. Le izy zany an, le tamin'ny fampielezan-kevitra tamin'ny 2018, le tenenin'ity filoha amin'izao ty, le hoe efa tsy zakan'ny Malagasy ozy ny vidim-piainana, ny fiainam-bahoaka tsy zarizary, mila amboarina, tsy fandriampahalemana, kolikoly, efa tsy zaka intsony ozy. De mba asaivo valian'le lehilahy teo le hoe le izy raha ohatra hoe mety hoe efa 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 ara-dalàna ve ireo? Matoa efa mandeha le tetikasa téléphérique sy anona. Ny tamin'ny 2018 ary mbola tsy vita dia efa efa zavatra hafa indray nampanantenana. Izany ve ny hampandroso firenena? Tena mahagaga mihitsy le zava-misy eto amin'ny firenena eto. Zay namana olona tsara. Mankasitraka namana olona tsara. Raisika indray ny antso tafiditra manaraka. Le izy anie raisin'le olona foana, rehefa tsy mitovy hevitra aminy dia raisin'ny mpanohatra, zay ny azavaiko. Ny hevitra no tsy itovizana re olona fa tsy hoe mpanohatra akory. Iza, raha hiteny nareo hoe Marijaona, ianareo manohatra. Mba milazà ary ianao antoko politika misy anah. Nareo rangah tena. Ao raha isika ny azo tafiditra manaraka e. Miarahaba anao. 33 79. Vovoka vitsivitsy. Raisintsika. Ah, teny aho zay a! Dia efa miteny aho zay a! Ka inona moa no tiako resahana fa mikasika an'ilay rangahy teo? Izany le rangahy izany angamba rangahy ity tena efa miaina any anatin'ny tena izany amin'ny fiainan'ny tontolon'ny hafa any izy efa tsy mahita ny fahaseranana matoa mbola manasohaso an. Tena gaga an'le rangahy teo aho. Izy angamba no tena tratran'ny krizy fa tsy ny mpanohitra no lazainy tratran'ny krizy. Ary izy to izy mbo angatao izy mbo hiakatra ao amin'io fandaharana ao aminareo io. Fa raha mikasika an'iny député any Ambatondrazaka iny Ataovy ataovy mandray lisitra izy raha maharaka an'iny, ny minisitra ny minisitra ny vola ary ampianarin'iny député iny amin'ny zavatra ataony rehetra rehetra. Zara ve ary ianao mbo misy mpanoro ohatran'iny nefa lazainao fa le izy indray no lazaina tratran'ny ambalavelona sady mbo anao le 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 olona manohana an'le fanjakana mihitsy no tratran'ny ambalavelona tratran'ny domelina zany no tena marina e! Zay no tena marina. Ireny angamba ilay miaina any amin'ny tontolon'ny tontolo hafa any ireo fa tsy eto Madagasikara no miaina. Mahatonga azy manao an'ireny toetra ireny. Ka izay ny valin-kafatra ameko azy Ramarojaona fa miteny aho izay a! Mankasitraka namana olona tsara. Za zao io tsy tratran'ny krizy mihitsy fa tratran'ny frizy a! Mangatsiaka ko! Ao raha isika ny azo tafiditra manaraka e! 34 74 vovoka vitsivitsy efa tafiditra ianao afaka miteny avy hatrany ao anaty finday meno Eh, eny tompoko. Manahoana atao zalahy aa. Ny tiako tenenina fotsiny a, tsotra kely. Ze miteny rehetra eo ka mpanohana mahazo tombony cent pour cent. Zany hoe mihinana indimy isan'andro. Misaotra tompoko. Mankasitraka anao. Reny zao le manana carnet pokotany, ohatran'iza moa le kara- carnet pokotany vaovao zany e? Za mbola tsy nahita aloha ko. Sao dia sokajian'ny olona ihany koa ary hoe mpanohatra ve sa mpomba ve sa Ao e! Efa tafiditra ianao 32 05. Vovoka vitsivitsy afaka miteny avy hatrany. Dia efa miteny aho izay a! Mampijaly vahoaka fotsiny eo. Zaraina atao inona indray ity maninona alefa any am-pokontany dia mahazo ny tsirairay. Dia efa miteny aho izay ry Marijaona. Misaotra tompoko ô. Mankasitraka anareo rangaha. Ny olona zao zany zay nge le izy e. Lazain'ny olona fa tsy hita eto foana. Za eto foana hoa. Latsinainy hatramin'ny zoma eto aho ankoatra ny larobia satria ny larobia dia miavaka ny fandaharantsika isaka larobia. Ao raha isika indray ny antso tafiditra manaraka. 33 61 980 vovoka vitsivitsy miarahaba anao. Ie, avy aty Ambatofotsy gara e. Miarahaba antsika avy any Ambatofotsy gara fa efa tsisy lalamby efa lalamby sisa mipetraka ao fa efa tsisy train mandeha intsony a. Aa tsisy intsony ka efa maty ny lalamby aloha hatreto. Ie, saika mba nihevitra kely e. Eny tompoko. Ah, momba an'le hoe kit scolaire moa sa ino ity fameno hoe fanampiana ny ray aman-drenin'ny mpianatra ity e? Ah. Le izy a, tsy hoe eto, eny e, ianao moa efa niteny teo hoe tsy eto Antananarivo irery ny Madagasikara fa misy faritany eny nefa tokony omena daholo izany ireo ankizy ny ray aman-drenin'ny mpianatra rehetra rehetra amin'ireo anona manan-janaka ireo. Omena fanampiana daholo fa tsy hoe mitondra karnem-pokontany atao inona karnem-pokontany CN. Sa sanatria hoe sahady dia efa manomana ny amin'ny 2028 moa sa efa tapitra mandany le ringahy? Zay fa dia misaotra betsaka indrindra e. Mankasitraka anao. Manao fanisana hoa izy io. Dia rehefa kelikely koa ianareo andeha hividy hena dia mitondra karniam-pokontany. Rehefa andeha fitateram-bahoaka ihany koa nareo dia mitondra karniam-pokontany. Rehefa mandehandeha nareo izany eny an-dalambe eny andeha hiasa dia mitondra karnia, aza adinoina ny karniam-pokontany a. Tsy le karniam-pokontany le vidiana le 500 eto dia asiana soratra tsy iny a. Fa karniam-pokontany hafa mihitsiny. Ndraso raha mahazo aho fa misy olona mantsy miteny hoe hoe ohatr'ity le izy dia mba alefaso sary eto amin'ny tambajotra iraisako aminareo eto rangaha, eto amin'ilay hoe Marijaona Ratinia ao. Zéro 34 12 528 vovoka vitsivitsy efa ao ange ianao e. Afaka miteny avy hatrany. Eny tompoko. Maheno tompoko ô. Eto ny fanehoan-kevitra anao. Ikolo TV moa io? Efa tafiditra ianao eto ny fanehoan-kevitra anao tompoko. Eny tompoko. Za rangaha ty mba saika hangataka teny hafahafa ihany ny anahako zany. Gasy ahako ramose a. Maheno anao? Eto ny fanehoan-kevitra anao. Tompoko. Ny zavatra misy ny zavatra miseho zany raha tena mba ataoko ny analyse monsieur a. Dia izao ny zavatra tiako ampitaina. Antsika malagasy mihitsy ny rangaha no tena adala sy dondrona. Fa atsika exploiter-n'io le Rajoelina Rajoelina tsisy ilana azy io. De rehefa sahirana sy mahantra atsika amin'ny lafiny rehetra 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 travailler-ny amin'izay de ataony daholo zany ny fomba hitondrana atsika gauche droite. Azony atao mihitsy na mamono atsika mivantana anie na ankolaka vonoin'le rangahy io tsika manaiky foana e. Fa ny zavatra tokony ataontsika zany an. Tokony mba hisy zavatra io mba atao zany mivaingana hoe inona no hanalana an'ity le Rajoelina tsy manjary ity eto amin'ny fitondrana ity. Fa tsisy tsy manjary tsika e! Tsy manjary tsika gasy raha ohatra ka mbola hametraka an'io. Tsika mihitsy zany no apetraka hoe tsy manjary satria mametraka voa voa tsy mahamoa eto amin'ny tanintsika. Dia tsika zany no tokony hanalana azy teo. Asa na azonareo ny tiako ampitaina na mazavazava tompoko fa miala tsiny indrindra. Miaky mikasika mikasika an'ilay rangahy milaza hoe tsisy crise. Re angamba olona araka ilay tenenin'ilay ramose teo any amin'ny asa tsy haiko amin'ny tsy haiko e! Ok izay angamba. Fa miala tsiny indrindra tompoko. Misaotra tompoko. Mankasitraka anao. Raisika indray ny antso tafiditra manaraka. Ao ary ny efa tafiditra anie ianao afaka miteny. Eny tompoko. Ny anarako tohizako kely ny resaka le rangahy teo a. Ah, ah raha ohatra hoe le naharesy tamin'ny quart de finale tsika de le horakoraka be olona be da be teto Antananarivo ireny, manararaotra ireny olona ireny manongam-panjakana zavatra tonga de mety mihitsy, fa ny olona moa mety tsy hanana saina an'izany ka. Zay ary e! Mankasitraka anao. Rahampitso io fihaonanan'i Madagasikara sy Soudan io amin'ny dimy ora sy 30 minitra dia aorian'izay amin'ny valo ora sy 30 minitra Maroc hifandona amin'i Sénégal dia izay tafiakatra amin'ireo milamao ny lalao famaranana ao anatin'izay CHAN izay. Miarahaba anao. Efa tafiditra ianao 34 33. Niteny teo hoe tsisy crise eto Madagasikara. Ireny angamba le nahazo bôtibôty eo fokontany dia mihinana foana e. Zay, reny le mahazo bôtibôty le mahazo hira boto kely ao fokontany reny de mihinana fa inona no harena inona no tsy any eto amin'ny tanàna hoe hoe tsisy crise zany e! Aza asiana miteniteny foana hoa reo. Eo amin'ny resaka sadec indray tadidiko tsara fa io cinq étoiles io anie Ravalomanana no nahavita an'io ary saika an'ireo fivoriana lehibe tao izy e! Dia niteniteny foana ilay olon'i Madagasikara nanao hoe malahelo Ravalomanana, malahelo ra Hery Rajaonarimampianina, malahelo ahoana e? Ravalomanana sy Hery Rajaonarimampianina tsy haiko na malahelo na tsy malahelo aho fa izay vahoaka mihitsy no tena malahelo tompoko, izay vahoaka mihitsy satria natao tsinontsinona io rangahy io, dia izay fitiavan'ny zareo ilay cinq étoiles zao, fa raha mahavita azy izy asaivo manao e, fa raha resaka cabinet manara-penitra sy sekoly manara-penitra izany tsy ilaina. Tsy mila sekoly manara-penitra izay fa ny fitaovam-pianarana sy ny droit no izao jerena amboarina. Ireo no mafy fa afaka afaka manoratra eny an-tokotany ny ankizy. Afaka manoratra eny an-tokotany ny ankizy fa tsy mila sekoly manara-penitra tompoko ô. Fa le devoir le fitaovam-pianarana tena tsy laitra intsony e. Tena tsy zaka le fitaovam-pianarana. Eto izao misy député manao an'ireny fitaovam-pianarana ireny an. Mora be fa izy miandry ny mpianatra hiditra vao mamoaka an'ireo fitaovam-pianarana ireo. Izany hoe tsy te hanao izy fa ohatran'ny hoe mody mbo manotohana an'ilay fitondrana tsy hitongilana fotsiny. Izay io. Manotohana an'ilay fitondrana izy dia mody avoakany any ireo fitaovana ireo. Mahita lalana an'ireny ny président maninona tsy tonga dia aherany avy hatrany ny fitaovam-pianarana rehetra rehetra dia miadana dia mianatra ny mpianatra e. Tsy haninoteny inona. Misaotra tompoko. Mankasitraka anao. Efa manomboka manomankomana manko ny fidiran'ny mpianatra izao dia ny mpianatra ihany koa izany anivon'ny sekoly fanabeazana fototra hitondra carnet izany nareo izao miditra eny satria dia izay izany izao ny ataon-dRareo izay manana carnet am-pokontany any no afaka hiditra eny indray izany rahampitso sy rahafakampitso. Namana olona tsara efa ao ianao. Ho eto ny fanehoan-kevitra anao. Fanehoan-kevitra mikasika ny firenenantsika teo avao. Eny tompoko. Raha toy tsy ho soa na atao akory atao akory fa volagny zay olo reo farany olo raty olo manome filohena amizao reo ary tany toy mila olo mainty satria tany toy gnany gasy ka mila olo mainty fa laha vao vazaha avao mitondra antoy la haondra tsikely hangala ray aly reo province toliara toy hangala ray aly province fianarantsoa hatao misy asa andafy agny koa ndao koa nareo e la imbeo la humm tsy koa impoly sasy Izay zany raha eto amin'ny raha eto amin'ny tany Belgique satria olo vazaha mandray antsika eo fa izay avao ny raha hisy eto fa toy tsy ho soa zao. Ino moa zao gratuit tsy raha misy raha gratuit zao mikasika an'io fa volagniny avao raha igny hoe vonjeny koa olo atavinareo ny asanareo io fa teo tsy hadalam-balikay. Volagniko teo ve amin'ny télé teo amin'ny radio teo de hoe gratuit ze raha mihetsika e. Tsy misy raha gratuit zany eto fa zala avao. Lasa ve ianao? Ao ary raisika indray ny antso manaraka. Miarahaba anao. Manasa kolo matra manasa Macdonald. Miarahaba namana olona tsara. Malahelo ihany ny tena mieritreritra ny fa kely fa. Aza malahelo aloha e. Eny, malahelo sy ny tena moa olombelona nofo sy rà sady malagasy ny fa malahelo amin'ilay foto-pisainana tsika tsika malagasy betsaka velatsihy Marijaona. Ilay fomba fitenin'ny filoha Sadc marina sa tsy marina? Tsika malagasy mihitsy hoe mpiatsara velatsihy. Mahay atsy mahay aroa. Mpanohana mpanohatra izany tsika mihitsy rangahy no tena mila mandinika. Tena io raha mahataty i Marijaona fa izay rehetra omena seza dia ohatran'iny daholo ny ataony. Mahay atsy Ratsy be izany fifandraisantsika izany. Ratsy be ilay fifandraisantsika fa raha afaka miverina ianao. Eo amin'ilay hoe izao raha omena seza dia lasa mivadika. Omeo seza eo ange fa ny ataoko any ny ataoko. Raisika ny antso tafiditra manaraka. Miarahaba anao. 38 51. Eny tompoko. Ny fanehoan-kevitrako izany androany somary fanehoan-kevitra hafahafa izy ity fa za mba hangataka hira anankiray ao rangahy raha mba azo atao, hiran'i Sareraka le izy hoe ambarao azy Sareraka ny tena marina hoe ela nitoratoroahana ka na voamason'angatra iny, zay ihany no mba angatahako de aleo mba hisainsainan'ny Malagasy rehetra fa voatanisa anatin'iny aby ny zava-misy amin'ny fiainantsika. Misaotra betsaka. Mankasitraka anao. Zay miditra dia zay foana e. Ialao le onjam-peo fa mba misy an'iny le tamberina iny. Raisika indray ny manaraka. Miarahaba anao tompoko. 33 79. Mbola hiverina kely aho io. Eny tompoko. Ah, ny tiako tenenina dia izao, ny tena zavatra tena mahagaga anah Ramanjaona, tsy haiko anao na mahatsikaritra an'izany, ity le vidina vanille efa lasa nivadika 1500, mbola eritrereto fa ny kilao an'ny haricots verts izao 3000 a. Nefa ny vanille tamin'ny andron'ny filoha Hery Rajaonarimampianina efa mandeha 20 sy 100 ny maitso. Dia tsy haiko hoe inona, le le problème koa dia izao omeko tsiny any le vahoaka any, sa ve matahotra an'le hoe fanjakana? Raha za rangaha reo longolongoko dia entiko any amin'ireo député le manasohaso an'ireo fanjakana ireo, député any daholo anie ireo any amin'ireo faritra vanille rehetra rehetra ireo manohana an'io fanjakana io e. Tonga dia lolohaviko dia atotako ao anaty lakorony ao raha ohatra ka misy lakoro ao aminazy eo na ataoko eo amin'ny varavarany ivoahany maraina hariva eo iny ny vanille anay. Anao manoso manasohaso an'ilay fanjakana any izay aty no lasa mihinan'ny ampangonay amin'le amin'le zavatra ataonao. Tsy hay hoe na inona mihitsy ve na hoe mety matahotra an'le anona ve le vahoaka dia izay. Zay Marijaona fa tena ohatran'ny mampalahelo mijery an'le vahoaka any amin'ny faritra misy vanille sy ny anona any amin'izao. Mankasitraka indrindra namana olona tsara. Raisika indray ny antso tafiditra manaraka. Mbola manana folo minitra eo eo isika ahafahantsika mandray anareo. Eny tompoko. Miarahaba anao. Efa teo aho fa averina namana Marijaona. Eny tompoko. Le hoe misy crise sa tsisy eto Madagasikara e? Ah tsisy crise zany eto e! Zavatr'olona faly be sy mihorakoraka eraky ny lalabe ireny ve dia inona ny crise amin'izany? Fifaliana tsy omby sara tsinona. Eny nantsoiny ireny hoe ndao handeha hitolona tarihan'ny 11 candidats, tsisy nivoaka ny trano na iray ara. Zao vao minainaina daholo. Zao tsisy jiro, tsisy rano, tsisy miakatra ny vidim-piainana, miakatra ny fitaovam-pianana. Menomenona daholo. Nefa rehefa taritina hoe ndao handeha, tsisy mandeha. Rehefa tsisy mitarika fa mihorakoraka fotsiny amin'izao. Za zay zay tsy hifametsihy fa zay e! Aleo samy mizaka eo aloha e! Dia hita eo ny fandehany. Tena betsaka namana Madonna. Mankasitraka anao. Raisika indray ny antso tafiditra efa io ianao dia aza miala intsony fa ho raisiko ianao. Miarahaba anao arany. Aiza ianao indray? Lasa indray ary ianao. Izay tafiditra eo dia ho raisintsika avy hatrany amin'ity maraina ity. Miarahaba anao. Eny tompoko. 33 61. Eny tompoko. Manao analyse kely zany aho mandinika an'ilay zavatra rehetra rehetra tenenin'ny mpihaino io. Ny mpandray anjara moa izany e. Fa tena amin'ity aloha, betsaka indray aloha izany ny tena ankizy tena tsy hiditra an-tsekoly amin'ity fotoana ity aloha, amin'ity taom-pianarana ity. Satria efa miakatra be daholo ny vidin'ny stylo, ny kahie, tsisy fandraisana andraikitra ny fanjakana mihitsy. Zay misaotra betsaka Martine. Mankasitraka anao anatin'izay fanehoan-kevitra izay. Raisintsika ny antso anankiroa sisa ny raisintsika farany amin'ity maraina ity dia ho feheziko kosa anie. Manjary tsisy fehin-kevitra ilay izy raha vao tsy manao izay ny tenako. Ao raisintsika izay antso tafiditra farany eo izany dia ho feheziko ny fandehan'ny anio. Miarahaba anao. Eny tompoko. 38 07 580 efa vovoka vitsivitsy efa eo ianao. Eto ny fanehoan-kevitra anao. Aza amenao le onjam-peo anao azafady. Allô, maheno? Eny tompoko. Dia ho anafadehiny? Efa miheno. Ah, raisiko le teny ao amin'ny boky mainty mena sisiny hoe lozanareo ry firenena raha ny andevo no tompon'ny fitondrana. Olona andevom-bazaha ilay mpitondra antsika, be ny trosa Madagasikara, hatrany amin'ny zafikely ka hatrany amin'ny taranaka fara-mandimby handoa trosa. Ny vahoaka malagasy haban-tsaina, mahantra, tsy mahazo fitsaboana, tsy mahazo fanabeazana, tsy mahazo fandriampahalemana, tsy mahazo asa. Dia izany no mahazo antsika Malagasy nefa mbola tsy tonga saina ihany tsika eto Madagasikara. Be dia be ny tolona efa natao fa ny taranaka amin'izao tena tsy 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 afaka intsony hiady ve, tsy afaka hitolona intsony, tsy afaka hirahina intsony ve fa dia variana any amin'ny roro, variana any amin'ny lido, variana any amin'ny tsy haiko le taranaka Malagasy amin'izao. Le izy izany marina be le hoe marina be le hoe Le hasoavana efa hotainy zareo fady daholo maty hasina mihitsy zany le Madagasikara manao hasoavana ny zaza taloha zay a avoaka de ate atete amin'ny tany ny ra mba anao fantatra amin'ny tany razany le zaza nefany a amin'izao fotoana izao a azon'le faobe a lasa tsisy malagasy tia tanindrazana intsony zany a eto Madagasikara malagasy zany a efa voazara roa zao misy ny malgasy a de misy ny malagasy Iza ilay Malagasy, ilay Malagasy ilay tia tanindrazana, fa ilay Malgasy a, ireo ilay mpisolelaka, ireo ilay taranak'i ry Badesy sy ny rehetra rehetra ireo, ireo izany a, ilay mala mampahantra sy mampahory an'ity firenena ity. Heverin'ilay mpitondra ohatran'ny ohatran'ny soavaly izany ilay vahoaka Malagasy, dia ilay vahoaka Malagasy izany a, soavaly a, dia rehefa mazefajefatra mitaraina dia analana kely ny poids, fa tsy ilay vesatra manontolo no asorin'ny mpitondra. Tsy le vahaolana no omeny fa analana tsikelikely le ba ohatry ny soavaly manao course de maty andaharana le soavaly, maty andaharana le malagasy. Zay zany. Misaotra tompoko. Mankasitraka anao anatin'izay fanehoan-kevitra izay. Ho raisintsika indray ny antso ity no farany dia feheziko ny lohahevitra izay noentina tamin'ity andron'ny anio ity. Iza no iray tafiditra farany eo? Miarahaba anao arany e! Eny tompoko. Ah tonga de nesoriko mihitsy ka. Rehefa miresaka tsika de aleo le antso mba hita tsara eo le laharam-pinday anareo fa aza afenina re olona manao ratsy angaha e. Angaha manao ratsy manafina laharam-pinday. E roa zay nareo telo, telo tamin'iny teo no manafina an'izay laharam-pinday izay. Ny olona manao ratsy ihany no manao an'izay. Ary ny olona kanosa no matahotra ny tolona nefa zatra hazavana matahotra ny maizina, tsika kosa zanaky ny mpanihaka e! Tsy matahotra ny lena fitombenana manoloana ny raharaham-pirenena ary itsika ihany koa ny fanehoan-kevitra dia zay le izy. Raha ho fehezina zany no entinay sy namana Andriatsilavery Gaëtan teo mahakasika ny raharaham-pirenena noresahana teto mahakasika ny hoe mitondra karniam-pokontany rehefa hanjifa ilay fitaovana ho an'ny mpianatra eto amintsika dia mipetraka ihany koa ny fanontaniana hoe ny mpianatra miditra izany any amin'ny sekoly fanabeazana fototra ihany koa ve mitondra karniam-pokontany ve izany izy ireo rehefa handeha hiditra satria lazaintsika fa mpitondra ny resaka eto a! Fitondrana no resahantsika eto a! Ao anatin'izay, ny mandeha fiara fitateram-bahoaka ihany koa ve izany mitondra karniam-pokontany? Miantsena ihany koa ve izany nefa hiantsena ianao hiady amin'ilay hanoanana mitondra karniam-pokontany? Nareo rangaha aza manome laginina rangaha! Tsy hainareo ve ilay tenin'Andriamanitra hoe lozan'izay hevian'ny fanafintohinana e! Dia efa miteny aho izay hoa a! Rehefa zavatra efa napetraka dia tsinjarao io, hoe zaraina io dia omena. Ao anatina sehatra maro isan-karazany. Fa mahalasa saina man, nareo mahita zavatra hafa atao foana ao anatina, zay nge le noteneniko teto hoe manomboka amin'io herinandro vaovao io zao, hisy zavatra vaovao indray sy mampime indray ho entin-dry zareo. Ry zareo raha ohatra manao an'ireny le inona, humour, manao hatsikana, nareo rangaha tena feno io Barea io raha ohatra nareo hanao fehezina ihany e! Ao anatin'izay sehatra maro isan-karazany izay ihany koa ny mahakasika ny hoe iza izany izao no nahazo an'ilay tolotra amin'ilay fiara fitateram-bahoaka elektrika. Iza izany izao no nahazo an'azy iny? Satria nampiasaina iny tamin'ny fivoriana maro isan-karazany teto amintsika dia iza izany izao misy mahazo efa miasa ve arany aloha ataontsika an'izay? Ny tolotra mantsy mazava be fa tsy maintsy i Alexis ihany no Rakotozafy. Dia ny zavatra misy izany ao anatin'izay. Ampiasao amin'ny tokony ho izy. Tsisy sarany ve zany ilay izy sa le tamin'iny ihany no tsisy sarany? Aiza avy ny lalan'izy ireo raha ohatra ka izay no ampiasana azy ao anatina sehatra maro isan-karazany? Ny zavatra misy izany amin'ny ankehitriny tsy ilay mivoto indray no manaintaina. Ary misy ny tsemboka loha mihevoka ihany koa manoloana ny raharaham-pirenena. Fa ny tsara dia ny manaraka ny fanatanjahantena irery ihany re olona no fahasalamana tsy vidiam-bola. Dia rehefa te hahazo an'izany ianareo dia misy ny lalao hihaonan'ny Barea de Madagasikara sy Soudan ho amin'ny rahampitso, atalata. Dia akao fafiny io. Na inona na vokatra eo, io lalao io ohatran'ny le niresahantsika rehefa miditra any amin'ny huitième dia tsy maintsy misy foana ny mpandresy. Misy izany io rehefa tapitra ao anatin'ny 90 minitra fotoam-pilalaovana ara-dalàna ka tsy misy ny mahafaty na ny roa tonta na sahala ny isa eny amin'ny solaitrabe dia mitohy eo amin'ny 15 minitra indroa miditra. Eo amin'izay ilay mitsaraka amin'ilay tsotsorimampisarahana amin'ny fandakana ny tir au but. Rehefa mbola mitovy ny isa dia mitohy mandaka daholo ny rehetra. Dia zay any le any le farany le misy an'le mort subite zay mahafaty farany eo no mandresy. Zay raha ohatra hoe sahala foana ny isany resahiko eo a. Fanatanjahantena izany. Io ihany no mampiray antsika ary tena mahasoa ny sport a. Zay no tena ilomanosako ao anatin'io. Raha maheno nareo fandaharana amin'ny fahitalavitra, fandaharana sport ny ataoko ao.